Eo amin'izay baolina kitra izay ihany sokajy zazavavy dia norombahan'ny ekipan'ny Sabotsinamena ny anaram-boninahitra tompon-dakan'ny Nalamanga taona 2024 taranja baolina kitra zazavavy io resiny tamin'ny isa 3-0 ny MIFA tamin'ity lalao famaranana ity. Sy navita ny vanadiny tamin'ny ekipan'ny AS Sabinama indray ny ekipan'ny MIFA itolakandro io nandritra ny famarana ny fedinan'ny tompon-dakana Nalamanga taona 2024 taranja baolina kitra sokajy vehivavy. Mbola resin'ny ekipan'ny Sabotsinamena tamin'ny isa 3-0 indray mantsy izy ireo tamin'ity famaranana ity. Nanokatra nisa ho an'ny ekipan'ny AS Sabinama i Regina kapiteny teo amin'ny minitra 27 tamin'ny alalan'ny penalty rehefa nanakana ny baolina tsy hiditra ny naterato i Zidane. Taoriny fihetsika io moa dia nahazo karatra mena ity vodilaran'ny MIFA ity. Teo amin'ny minitra 470 dia nahazo penalty indray ny mpilalao Njoary rehefa nanao fahadisoana ny vodilaran'ny MIFA. I Sofia indray no nandaka ity penalty ity ka natafiditra izany. Nanampitrotraka ihany koa ny karatra mena azo ny malala ho an'ny MIFA. Nanomboka teo dia nilalao sivy ny ekipan'ny MIFA. Hain'ny mpilalaon'ny Sabotsinamena nanara-rota izany tsy fahampiana izany ka nampidirana izy ireo ny baolina fahatelo tamin'ny alalan'i Sofia teo amin'ny minitra 7-20. Tamin'ny ankapobeny dia tsy nahitana endro dalao firy ity famaranana sokajy vehivavy teto Analamanga ity. Tsy ivona moa fa efa resin'ny AS Sabinama ny ekipan'ny MIFA tamin'ny famaranana ny fiadina tompon-daka nasionaly natao tany Fianaratsoa farany teo.